Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Razanamandimby. Tantara nosoratan'i Anjamy sy ilay clown. Mpilalao ny tantara. Rakoto, Faly, Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Miravo, Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Razanamandimby. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro voalohany. Mba milamina aloha zareo a! Aza mifanositosika rangaha fa tsy inona ty mifanositosika be ty e! Tsy maintsy mahazo daholo ange nareo fa aza mikorontana e! Inona aby ty mifampisisisika be ty fa tsy. Aza mikorontana nama a! Zay! Mba milam otsin'izao mihitsy no tena mety e! Lisany zany mizara an'ireto fanomezana ireto ry zalahy! Menaka 20 litres, dia vola 200 isaky ny olona iray, ao a! Dia ze mahazo a, manao sonia eto amiko eto daholo. Ianao zany no voalohany madama, ianao no voalohany e! Ie, za no voalohany. Ay! Ah! Rasta marina! Dia ahoana lty? Tora tsiry lety e! Efa elaela tsy tazana tsika izany a! Fa manao inona aty koa nareo ô? Aty nge lty ny tanàna fiaviana e a! Kozy a! Izany hoe ny tanindrazana moa izany e! Narary mafy lesy dadanay dia tsy maintsy nidina taty aho nanampy an'i neny. Izay nge no tsy nahitan'lah tany am-piasana intsony e! Hay ve! Hay ve ka tena aty Ambayaka aty ny fiavian'i lisany e! Dia nanao ahoana aloha izany bain'lisany tsy salama e? Fa salama izy ka! Zara ange izao hiverina hikandra amin'izay amin'ny herinandro e! Ah, fa lasa mpanao asa soa moa lisany ireto izany amin'izao? Ka ny taninà le tena karana mpiara-miasa amin'i Deba letsy no tena naniraka ny an'ny akaty a! Zareo niantoka an'ireo vola, menaka, mba hanaovanay asa fanasoavana eto aminareo. Tsy haiko izay tena antony fa nirahan'ny zareo nanao asa soa taty fotsiny izay dia mandeha. Hum, izany ve? Mba mahagaga koa lesy izany. Fa mba azoko vakiana ve aloha no anatin'iny taratasy asian'isany asiana sonia iny a? Ah, ka tsy taratasy tsy dia misy dikany lesy ity ry Bainina fa famantarana ho an'izay nahazo fotsiny anie. Ka eto aty ary anamarinako an'izany tsy misy dikany izany e. Ohatran'ny tsy mampandry ny saiko mantsy izao asa soa ataon'ny lisany aty aminay aty izao a. Amin'ny andro tsy ampoizina, indrindra moa hoe avy any amin'ny karana. Hum, tsy henoko koa tsy azoko. Ty raha vakianao fa henoko koa izany tsy azoko mihitsy. Hum. Olé ty rasta a! Zao ve dia tsy misy dikany amla a? Fifanarahana fanomezana tany ho an'ny karana maimaimpoana no voasoratra ato. Kôsy ve re ty e? Ka tsy misy idirako indray ny amin'izany aza tsiry e! Kobon'lah ihany fa manatanteraka an'izay lazain'i Deba fotsiny ny anjarako dia izay e! Allô? Allô? Zany ve? Eny ary e. De asaivo miandry ao izy fa ho avy aho e. Ok, mankasitraka e. Mba iza koa ary zany olona mitady ahy maika be zany e? Aleo aloha hidina any ambany de 8 heures angaha. Ho avy zay. Hay ve Ratsily ihany e! Ah, miarahaba anao Andriamatoa Rampanarivo a. Salama tsara lesy fa misaotra. Fa tonga soa aty am-piasana indray aloha lahy e. Hiverina hiasa amin'izay sa ahoana Ratsily a? Hum, tsy dia izany loatra tompoko no tena atondrehako fa resaka hafa mihitsy. Hum? Ka alefaso ara ny resak'ialahy e. Mbola maika io mantsy a. Ah, tsy hitany ela be anao ka. Hum. Fa ny te hanontany anao fotsiny hoe misy idiranao ve ny mahakasika an'ity taratasy ity? Ah? Azafady ary e, ao anie e. Hum. O Ratsily a, fa taiza moa no nahazoan'lah an'ity taratasy saro-pady ity? Anjarako aloha izao no mametraka fanontaniana aminao Andriamatoa Rampanarivo a, ka valio tsotra fotsiny aho. Hein. Fifanarahanay samy lehibe no ato anatin'ity an! Ka tsy dia misy idiran'ny mpiasa madinika loatra ohatran'laisany. Sady iza moa no miteny amin'lah hoe alaivo atsokosoko any amin'ny rasta ity taratasy ity ka an! Mba fantatrao moa Andriamatoa Rampanarivo? Inona e? Fa tany iveloman'ny fianakaviako sy ny ray aman-dreniko io kasainareo omena maimaimpoana ny karana io. Ha! Marina ihany izany ny voalazan'i rasta ka! Dia maninona nefa e? Zaran'ny laza izay mba manao asa soa ho an'ny fianakavian'ny lako. Hum! Ireny ve no antsoina hoe asa soa e? Modiana tambatambazana vola rohety sy menaka iray bidon ny olona amin'izay mba hanaiky mora fotsiny hanao sonia taratasy misy fanarahana sandoka. Izany no izy ity e! Sa ve mahita an'ireo tantsaha hoe tsy mahay mamaky teny sy manoratra dia mararaotina ankitsirano fotsiny tsotra izao? Soa ihany fa mbola tany aho tamin'io fotoana io fa raha tsy izany angambany efa nidi-kizo ny fianakaviako. Ahoana Tsiry a? Ka ilain'ny karana lty ny tany a! Noho izany a, tsy maintsy esorina daholo ny mponina monina eo amin'io toerana io, zay ihany. Mampime ahy ianao ry ingahy Rampanarivo a! Fa ny karana no iza ka hoe ze tiany atao no atao a! Tsy afaka hanala anay amin'ny taninay izany ianao! O Ratsia! Tena lasa lehibe marina. Fa fa aiza sady ialahy e? Mbola tsy vita ange ny resaka e! O Ratsia! Kety. Mba manimba vintana koa le zalahy iny ka. Tapenako vola fotsiny ny mason'iny bandy iny dia milamina io e. Tsy misy afaka hanakana ahy amin'ny tombotsoako izany koa rangaha. Viva 98.8. O Ratsira, dia ahoana e? Manaiky an'le tolotra be omeko ve ialahy sy ny fianakavian'lah aloha e? An? Tsy miova amin'ny hevitra izany izay Andriamatoa Rampanarivo a! Reraka eto fotsiny ianao handresy lahatra ahy. Aza mba saro-tiavina ohatran'ny landy moka ohatran'io lesy Ratsiry azy. Fahasoavana mihitsy izao ve lesy dia ho sakanana? Ialahy ve ahoana e? Tambazanao vola firy miliara ary izay an? Dia tsy hanaiky hanome ny taninay izany, mazava? Ka izao indray ary e! Iangarako manokana lah sy ny ray aman-drenin'lah. Izao an! Misy trano zay etsy Andoharanofotsy etsy dia omeko hipetrahanareo maimaimpoana io dia mbola handà ihany ve ialahy? Mbola handà ihany? Tsy ho resinao doika amin'izany ary ingahy Rampanarivo a! Ampirimo tsara ny volanao dia karakarao tsara ihany koa ny tranonao fa avelao izay a! Hiaina malalaka amin'ny taninay fa aza helingelenina intsony. Eny arako, diniho ihany aloha sao dia mahasoa an'lah e! Sao mantsy hanenina amin'izany fanapahan-kevitr'ialahy izany lah ka dia he he! Hum! Efa voadinika sy voafantimpantina tsara ireny valin-teny nomeko anao ireny e! Ary tsy hanenina amin'izay fanapahan-kevitra noraisiko mihitsy aho. Izay no tenin'lah farany an! Ampy tonga amin'izay ny tafatafantsika fa andeha hangata-dalana amin'izay angambany aho. Dia mandra-pihaona Andriamatoa Rampanarivo an! Ary nisy guerre mondiale rangahy ity tao amin'ny birao Anjapanarivo tao vao tsanjotsojotra be zany ny henjana. Ka mety tezitra tamin'ilay valin-teniko angamba ny deban'lako. Dia izay no mahasorena azy eo. Fa inona aloha ny film nitsanga toa? Tairo angamba tena tantarana iny tantara fa tena tsy maharaka ny episode njay rasta. Fa inona moa rasta fa tsy toy an'le resaka tany tamin'iny ihany e? Omeny vola be hono izay raha manaiky manome iray amin'io tanina io. Kozy. Tsy vitan'izany fa mbola omeny anay sy ny ray aman-dreniko ihany koa ny tranony eny Andoharanofotsy. Tsay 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 tsay. Dia tsy nanaiky ve nareo? Mazava ho azy rasta a! Ah, tsay. Laviko hatramin'ny farany ny fangatahany. Sady tsy tiako hanjakan'ny karana izany lesy ny tanindrazanay a! Tsia. Tokony mba za letsy no nataony an'izany le, tokony mba za no teo amin'ny toeran'lah. Mbô kôzy e! Raha ialahy zany no teo amin'ny toerako dia tsy nandà intsony fa avy hatrany dia nanaiky. Bien sûr que oui lesy bro a! Satria ny rasta otsanay to dia sôsy ihany. Hum, tsy ny vola mihitsy rasta no andeha hibaiko ny saiko a! Sady manjary tia tena loatra koa aho raha hoe nanaiky an'izany. Za sady nahazo vola be no nahazo trano. Fa ireo fianakaviako ahoana hein? Ekeko koa hoe mahazo vola koa ry zareo saingy ny vola ange lesy ka vahiny e! Hein? Mandalo miserana fotsiny. Dia mety hanahoana moa ny hiafaran-dry zareo rehefa lany ny vola ka hein? Ahoana? Adala lesy ry bainina izay tsy tia ny tenany e! Taiza ary ianareo tamin'Andriamanitra nizara fitiavan-tena? Viva Radio nanolotra ho anao teo Razanamandimby. Tantara nosoratan'i Anjamy sy ilay clown. Novelomin'i. Rakoto. Faly. Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Miravo. Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Razanamandimby. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.